Croix Rouge Malagas mamolotra hoanao ny IBC News. Atomady ny zanako satria nanomboka ny fahenim-bolany dia efa nomeko kobaina foana. Nutrizaza manolotra anao IBC News. Kobaina, be otrikaina, mety ho andrehitra. Ireo lohateny baovao. Efa fotoan'ny fanadiadiana lalina ataon'ny parlementa izao any amin'ny firenena maro momba ny fitantana ny mpitondra ny ady atao amin'ny coronavirus. Naraboly io ny ara-pitaovana, ny fandindranana, ny laharam-pahamehana sy ny maro hafa. Fanontaniana mipetraka amin'ny mpanara-baovao izany amin'izao fotoana izao hoe aiza ho aiza ny antsika eto Madagasikara. Horaisina avokoa ny fitarainany olona rehetra manodidina ny tosika famena. Mila mitoroka ny zavatra hitany fa tsy rariny sy tsy tomombana ny seho tamin'ny fizarana ny tosika famena izy ireo, hoy ny tompony andraikitra avy eo anivon'ny kominina Antananarivo renivohitra. Androany no tonga ny fiaramanidina nitondra ireo malagasy ny asa tany koety ka hiverina eto an-tanindrazana, manoloana ny fampidirana ireo avy any ivelany anefa dia mitakiny anaraha-maso akaiky azy ireo ny olom-pirenena eto Madagasikara mba tsy hisian'ny tranga vaovao entin'izy ireo indray. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena nanao fanambarana ny Prime Ministry Nouvelle-Zélande fa naharesy ny fianaky ny coronavirus izy ireo tsy nahitana tranga vaovao intsony tato anatin'ny 17 andro farany. Alatsinainy fahavalon'ny volana jona taona 20 sy 20 faly mitafa aminao hatrany tompoko lasy tompoko vavy ato anatin'izao fampalalam-baovao izao manolotra ny arahaba ary manasanao ihany koa anaraka indray ny vaovao antsika hatramin'ny farany. Efa fotoanan'ny fanadiadiana lalina ataon'ny parlementaira izao any amin'ny firenena maro momba ny fitantana ny mpitondra ny ady atao amin'ny coronavirus na ara-bolio na ara-pitaovana, ny fandrindrana ny laharam-pahamehana sy ny maro hafa ihany koa. Ho an'ny ao Frantsa dia aharitra embolana io commission d'enquête io ary jerena ny antsipiria ny fomba ny tantana ny governementa ny Edouard Philippe izany. Ho an'ny eto Madagasikara dia mitakiny irosoana amin'izany ny antoko HVM amin'izao fotoana izao. Maro zava-mitranga mila mangarahara momba izany, sindeha arahantsika ny matoan-dahatsoratra ny sampana fampalalam-baovao. Tsy afaka manilika andraikitra ny governementa an'i Christian ary tsy azo hidovirana intsony ny fananganana vomera manokana anao fanadiadiana na commission d'enquête parlementaire. Manomboka amin'ny fiazohazoana tamin'ilay fanapahan-kevitra anidy ny sisitany tamin'ny volana marta, ny fampidirana ireo olona izay nahitana voalohany ny coronavirus teto Madagasikara sy ny tandrevaka samihafa nanaraka izany ka nitarika ny fiparitahan'ny aretina amin'ny faritra sasany teto Nosy. Manomboka hatrany am-piandohana ity aretina ity no ilana io commission d'enquête parlementaire io. Mifampiankina amin'izany ny zava-misy sy ny fiantraikan'izany amin'ny fitantanana ny firenena sy ny fiainam-bahoaka. Eo amin'ny fitantanana firenena, maro ireo teboka ilana fanazavana, toy ny nampiasana ireo vola fanampiana ny tena tanjona ary ny fampiasana ny volam-bahoaka namokarana ny CVO, ny antony tsy nanohizana ny fizarana maimaim-poana io tambavy io, ny fitombon'ny olona marary ny ti aretina ity, ny nipoiran'ny resaka solution injectable na ny tsindro nataoriana izany, ny essai clinique amin'ny olombelona izay nambara ny mpitondra fa atao eto Madagasikara nefa tsy mba refiry any amin'ny firenen-kafa hatramin'ny fitantanana ireo vatsitsinjo sy ireo tosika fameno sinsisa izay toy ny natao fanahiniana ampitangoronan'olona. Tsy maintsy resahana sy avoaka miariary daholo izany noho ny tantandalàna sy ny fenitra demokratika izay takian'ny lalam-pandrenana, fa eo ihany koa ny mangarahara izay nampanantenainy mpitondra ny vahoaka. Ilaina ny fahafantarany vahoaka ny zavatra misy marina. Zay ny mahatonga anahy mijoro
manoloana anareo ankehitriny. Manaraka izay lojika ny filoham-pirenena izay fotsiny no tsy maintsy hijoroan'io commission d'enquête io atoato eny anivon'ny parlementa roa tonta. Manamarina ny tsy maintsy ampijoroana io vao mera-panao fanadihadiana io ny raharaha bonbon 8 miliara ariary farany teo izay tonga hatramin'ny fanesorana ministra ny fanabeazam-pirenena. Resaka tsenam-bari-panjakana na marché public nizavany tranginy izany hoe azo hitarafana ny fitantanana na volam-bahoaka amin'izao amehana izao. Ilana fanazavana sy fanaraha-maso ary tatitra mazava ataony depute izany. Ny azo antoka dia ny hoe tsy ministra ihany no atompona antoka tamin'ireny ary mila mitohy ny fanadihadiana maritana ny anjara andraikitra izay rehetra voakasika izany. Ilana commission d'enquête parlementaire ihany koa ny fanazavana mahitsy momba ny tena marina amin'ireo raharaha mampifanipa-kevitra ny samy olona ao anatin'ny fitondrana amin'izao fotoana izao. Toy ny tsy mety mampidina ny vidiny tsolika tombontsoan'iza marina no ao ambadika izay. Hatramin'ny fanaovana ireo fotodrafitrasa izay hitany be sy ny maro fa tsy tokony ho laharam-pahamehana amin'izao vanim-potoana hiatrehana ny aretina izao, toy ny fandravana sy fikitihana ny kianjabe ny Mahamasina, ny fananganana fotodrafitrasa vaovao tahaka ilay kolize ao anatin'ny rovana Antananarivo. Miandry commission d'enquête daholo ny fanazavana rehetra mankasika izany tahaka ny zava-misy any amin'ireo firenena ahitana mpitondra tandalana. Tozantsika indray ary ny fiarahana misy fitavozavozana ny fakana fanapa-kevitra amin'ny famolavolana amin'ny fananganana ilay plan multisectoriel d'urgence ao ireo olona. Tsy araka ny anarana hoe urgence izanydra ny fanazavana etsy ankilany dia tsy misy toyny ny dingana efa nataon'ny fanjakana tahaka ilay famoahana ny plan de mitigation izay nyarahany mpikiambana amin'ny gouvernementa sasatsasany sy ireo vondry ny mpandrara samihafa. Fanadiana hoe ny franserako Manga sy Jinara Zonarso. Telo volana taoriany sy ny aretina teto amintsika tsy mbola hita ny drafitra entina anarenana ny ara-toekarena na ny drafitra entina mampandeha ny sosialim-bahoaka. Isany tena mampiakapeo ao anatin'izao krizy izao ireo mpandrara sy ireo mpampiasa vola eto Madagasikara noho ny fikatsoan'ny asa. Efa nisy ny fionan'ny governemanta niaraka tamin'ireo vondry ny mpandrara samihafa amin'ny hitadiavana vahaolana kanefa tsy nahitana toyny izany tsy resaka afa tsy ilay plan de mitigation nivoaka nandritra izany. Isan'ny fantanenana nipetraky ny lo olona nandritra ny fionan'ny antemelan-dola tamin'ny ministry ny industrie izany androany. Ary mora ohatra mbola nisy hoe teny amin'ny gouvernement fa asatete mila io zany izy avyfotsoka atao ireonao fa nday aprosy zany a no mahetra hoe tsy pahany gouvernement tsy pitaratsika tokoana zany a zay zavatra mifanekena na rosotra mito dia vatsara hoe atsaraina na amenao fanazavana hoe iny any namety natongan'izany amizay a mba nakana hevitra fotsiny ihany ny fionana hoy ny ministry ny industrie androany efa nivadika ho plan multisectoriel d'urgence izany izany ny fanazavana ary nisy ny sosikevitra tao anatin'io no nalaina nandrafetana izany. Plan d'urgence covid zay efa misy a tsy nisy volet ekonomika tao anatin'izay zany version de voalohany satria nampiaraka koa ny sanitaire sy ny sosialy dia tao anatin'ny dikefa fanaovana rehefa amin'ny sehatra sy miantona sy ny ptf efa nahita izahay hoe eletimety misy tolokevitra mahavezaka na plan d'urgence ny azo itenena anazy a misy any koa ny adapte amin'ny plan de relance rehefa diniana zany zay a dia nalaina tao anatin'le plan de mitigation zay tany document étude ohatra ny étude rehetrarehetra izay document zay a dia nalaina tao anatin'izay zay de ezaka foi tety paikady foi ezaka zany a nafita tao amin'ny plan multisectoriel d'urgence ary nakana élément zany tanaovan'izay a ary misy any tompo zao a ny fikarakarana any koa ny relance zay akatsika zany izay mécanisme moyen-tarme azonaisina ao anatin'izay exercice natao zay ka resumé koa de plan de mitigation des études ohatra ny études rehetra azonatao reny a
Ho an'ireo firenena hafa efa tamin'ny volana martsa no namolavolana ny volavolan-dalàna mikasika izany entina anampiana ny vahoaka, entina ampiodinana ny toekarena ihany koa. Hatreto aloha izany eto Madagasikara mbola mipetraka ho baraingo ny fahafitan'izany sy ny fanolorana azy na ny volavolan-dalàna entina manitsy ny tetibolam-panjakana aza tsy mbola fantatra mazava ny votoadiny. Horaisina avokoa ny fitaraina ny olona rehetra manodidina ny tosika fameno, mila mitoroka ny zavatra hitany efa tsy marina sy tsy tomombana. Niseho tamin'ny fizarana ny tosika fameno izy ireo ho ny tompona andraikitra avy eo anivon'ny kaomina Antananarivo renivohitra. Nanao antsoavo amin'ny vahoaka ihany koa moa izy ireo anampy amin'ny fanadiovana ny lisitra Mikel Andrianjaka sy Mampiona Andrianjalala no mitondra ny andindinin'izay. Afaka mandray ny fitaranana rehetra mikasika ny olana amin'ny tosika fameno avy eo amin'ireo mponina manerana ny boriborintany enina ny kaomina Antananarivo renivohitra mandritra ny folo andro. Raha ny fanjara dia takiana ao anatin'ny fitaranana ny porofo mazava tsara toy ny fitenenana ny fokontany misy tsy mety ohatra. Araka ny tatitra avy eo anivon'ny kaomina Antananarivo dia 7 arivo sy 4 alina sy 3 hetsy tafo ny tokantrano misitraka ny tosika fameno teto andrenivohitra. Raha tsy ahivina dia ny 20 mety eo ny fandraisana anarana nefa tsy mivoaka na dia herinandro maromaro taty aoriana aza ny lisitra ho an'ireo ny soratra anarana tamin'izany. Andrasana amin'izao ny mety ho fitoriana sy ny fitorohana ataon'ireo olona tokony hisitraka izay tosika fameno izay kanefa tsy nahazo izany. Ny ampy 20 indray ireo marary ny COVID-19 manaraka fijaboana eny amin'ireo toeram-pitsaboana natokana ho an'ny COVID-19. 20 ireo sitrana tamin'ity androany ity. Ny ampy iray ihany koa ny forme grave ka lasa 10 raha toka mijanona 5 ihany ireo namony ainy araka mitatitra ofisialy avy eny anivon'ny fitoeram-pibaikoana COVID-19 eny Ivato. Nderantsika ny fanampanazavana. Teto Antananarivo nisy fakana singa tonga teto zany a 10 sy 20 a ny voalohany zany a dia 5 amby 30 tamin'izy ireo a no nahitana tsipikaretina coronavirus. Dia misy koa ny fakana singa 40 avy any amin'ny laboratoire mobile ny Toamasina 40 dia 7 tamin'izy ireo no nahitana ny tsimikaretina coronavirus, zany hoe 20 no isan'ireo tranga vaovao zany mitondra ny tsimikaretina coronavirus tamin'ity andro anio ity. Izay ny momba ny tranga vaovao a. Ny sitrana kosa dia misaotra an'Andriamanitra isika fa ny mizara indray fa misy araka amin'ny 20 no sitrana amin'ity andro anio ity. Ny 5 ambin'ny 10 amin'izy ireo a dia avy eo Ambatofy avokoa ary ny anankiroa dia notsaboana tetsy amin'ny hôpitaly Befelatanana. Ny forme grave a dia anankifolo miampiray zany a ny tao Amorafeno lasa anankidimy a dia ny 4 amin'izy ireo ao Befelatanana ary ny iray ny amin'ny hôpitaly Manara-penitra eny Andohitapenaka. Ny isan'ireo PCR ireo a hatramin'ny fanenina ny volana Jona 20 sy 2 arivo dia 7 sy 7 arivo sy 1 alina na 13 707. Ny isan'ny olona mbola manaraka atao hoe forme active ao anatin'ny fitsaboana zany izao dia 20 sy 8 alina 15 sy 5 arivo no efa sitrana, 10 zany no forme grave ary anankisivy ireo efa namony ainy. Androany no tonga ny fiaramanidina izay nitondra ireo malagasy ny asa tany koetika hiverina eto an-tanindrazana. Manoloana ny fampidirana ireo avy any ivelan'ireo dia mitaky ny anaramaso azy akaiky ireo olom-pirenena eto Madagasikara mba tsy hisiny ny tranga vaovao entina izy ireo indray. Francis Rakotomanga sy Gina Rajaonarisoa. Manodidina ny 50% ireo malagasy niasa avy any Koweta no tonga androany teny amin'ny sirana mpiaramanidina Ivato. Ankoatra ireo, anarivon'ireo malagasy any ivelany tokony hiverina eto Madagasikara no voasoratra ao amin'ny ministeran'ny raharaham-bahiny. Manoloana ny fampidinana ireo anefa, mitaky ny fandraisana fepetra entitra avy amin'ny fitondram-panjakana ny olom-pirenena amin'ny fanaraha-maso azy ireo noho ny valanaretina coronavirus ankehitriny. Ny fepetra tokony ho raisin'ny fanjakana dia tsisy afa-tsy ny fanaovana testa ihany satria ny testa ny anisan'ny fombiazana ho antsika amin'ny fisorohana ny coronavirus.
makasika le fatongavan'le fiaramanidina eto Madagasikara tokony rehefa ireo olona avy any ivelany ireo ihany no nitondra an'le coronavirus eto Madagasikara dia tokony andray fepetra hetitra fitondrana amin'ny zavatra tokony ataondry zareo ny fanaraha-maso tokony ho amafisina ny testa ny tena lohalaharany e satria ny testa ihany ny afantarana hoe mitondra le coronavirus zareo na tsy mitondra le coronavirus ny fanokana monina any zareo tokony ho atao amafisina tsara mihitsy satria arakaraka ny fifaneraserahany zareo amin'le olona no mampianaka be an'le aretina le izy aloha tokony zay zany tokony hoe amafisina le fipetra anina satria efa misy an'le aretina eto amintsika dia tokony hoe atoko monina zany izy ireo aloha zay zany nitako hoe fihepetra voalohany ohatrany hoe raisin'ny fanjakana raha ohatra fa tena azo atao zay ny fantatra mandidiny ny atelo alina ny itsangana COVID-19 any Koweta amin'izao ka antony ilaina fihepetra mavesatra amin'ny famerinana azy ireo eto antoerana irenany olona resortosan gasy avy any a ivelany a satria izy aloha amin'ny magasy azy dia manana droaty koa ty izy no iverina tanindrazana fa kosany a raha ny tena izy a dia tokony any amin'ny resaka confinement no ediavam-barotra misy any quarantaine zany dia io zany a ho apetraka tsara anaty toerana sahaza azy le olona ary araha maso tsy avela miboaka satria zay ange ny problema nisy teo e tonga le dernier vola dia nalefatainy amin'ny hôtely ny raha ntsika nahita ireny dia inona nefa rany le olona ary lasa nandehanytsoaka ny sasany tsy tafatsany natao anaty hôtely fa mba ho atsaina tokoa tsy le hoe misy any quarantaine dia atao anaty toerana isolé izy a pendant 14 jours marina mety efa vita test izy ny alavitany fa aleo mihitsy izy eto toerana koa mba atao test satria le aretina amin'izao fotoana zao na eto toerana angita hoe tsy voafia le aretiny fa tena valapatra be mihitsy zany miparitaka be zany le aretina tsy haiko mifanjakana ve ny tsy mafely aretina sa le aretina no efa mihamaro an'izy raha nitatra avy amin'ny ministera ny razambahiny manaraka ny fepetra rehetra ireo malagasy avy any ivelany ireo tsy maintsy misy ny fitiliana ary ho atokamonina avokoa izy ireo raha tsy aivina tranga telo avy any ivelany izany hoe ka importé no nahatonga ny coronavirus teto Madagasikara ho niparitaka tahaka izao ary olona anarivona izao ankehitriny no efa mitondra izany eto amintsika zaza dia mampafantatra mpanjifa kobahaina fa noho ny fitombon'ny mpanjifa maro be sy ny fahataran'ny fahatongavan'ny finosana kobahaina avy any velany noho ny zava-misy eto amin'ny firenena ary ho fanajanany kalitaon'ny finosana fiarovana ny kobahaina amin'ny rivotra ny masoandro izay tokony atolotra ny mpanjifa dia nanapa-kevitra ny orinasa fa ny finosana kobahaina mavokely frezy avokoa no ampiasaina mandra-pahatonga finosana vaovao ary misy ireo famantarana voalaza eo ambany ireo ahafahana manavaka ny kobahaina tsiro natiora sy ny kobahaina tsiro akondro ny finosana teo aloha rehetra dia manan-kery avokoa ny orinasa dia maneho etona ny fialantsiny noho izao tranga zavatra izao ary mamerina ny fisaorana anareo mpanjifatra de ankasitrahako ianao mbola manaraka hatrany ny fampalalam-baovao toy antsika indray ary a ny tapany faharoa mampiakapeo ny mpanabe ny talentsekoly sy ny ray aman-dreny ary ny solombavam-bahoaka manoloana ny olana mahazo ny fampianarana amin'izao fotoana izao mangataka fanemorana ny fotoana anatanterahana izay fanadina mpanjakana izay ireo sekoly indrindra ny tsy miankina ny ova tanteraka ny fahaizan'ny mpianatra noho ny fikorotanana nateraka ny COVID-19 hoiatrany ny fanazavana Mikaela Ramarolahy eo amin'ny sary ny anjara mananjoelina nanomboka androany efa niditra tamin'ny fanatanterahana ny fanadinana andrana na ny examen blanc ireo sekoly sasany teto Madagasikara
isan'izany ohatra ny tany Bongolava izay aharitra efatra andro. Eto andrenivohitra ihany koa misy ny sekoly miroso amin'ny andrana CPE ihany koa. Ho andreo sekoly sasany anefa niova tanteraka ny programa ary sahirana izy ireo amin'ny drafitra ho arahana. Izay moa izany amin'ny mampirive anay tsy miankina izay dia raha mahita hoe misy tsy fitoviana be ny sekoly miankina sy tsy miankina dia raha mba azo ny fanjakana tetoko mba hijereny solution izahay satria tsy ampy mihitsy na fidiram-bola ny sekoly a na ny iray aman-dreny koa aza ny tena manana problema fa dia izany hoe alefa n'la zanany dia dele dia mihemitra fotsiny la dele fa leo lefa tsy manana asa atao ntsony dia izay izany mba tena tiana hoe ampiana ny sekoly a ny mpampianatra ny klasy intermediara rehetra izany amin'izao araka lazainy gazety hoe mialaina amin'ny mpampianatra ny klasy intermediara satria tsy mandrakarama izy tsy miasa tsisy volamihitra ho an'ny sekoly a tsisy azo omena azy dia tokony par rétablissement ilay izy fa tsy tokony atao any amin'ny CEG tahotra an'ilay ifangaro mba fangatahana kely araroa tokoa amin'ny ataonareo eto hoe tokony mba atao par rétablissement zany lasa diplôma tsy atao any amin'ny hoe CEG na EPP na ohatrany satria fangarongaro be ilay ankizy eo dia tsy fantatra hoe voafehy ve sa tsy voafehy ilay amin'ny klasy d'examen aloha izany a efa miezaka tena faran'izay miezaka mihitsy n'ilay mpampianatra manao an'lay ny programma aloha izany efa mba voahenjika aloha nenjehana satria tsy mbola nahenoy feo hoe miempotra ilay izy fa amin'iny dateny any dia zahana enjehana izany ilay programma fa lay eo amin'ndray vision ohatra ny somary tsy ampy mihitsy ilay tapaka andra e. Mikorotana tanteraka ny lafi ny fampianarana amin'izao anatin'ny hamehana izao ny solomavim-bahoaka izay nangataka ny fijerena akaiky izao olana izao raha tsy ahivina nandritra ny fionana tamin'ny governemanta teny amin'ny CCI. Jereo akaiky any ary fehezo ity CP sy BPC sy baka afity satria misy ny CP sy ny BPC ary ny baka katolika tokony raha ihany ny fanadinina mpanjakana eto amin'ny repoblika ny Madagasikara avy eo koa ve dianao ny baka protestant baka anglikana sy ny baka secta. Ny fiaraha-mitantana sy ny fifanomezan-tanana kosa no sosokevitra avy amin'ny ministry ny fanabeazam-pirenena sy ny fampianarana ara-teknika sy arakasa izay mpisolo toerana. Ka noho izany miangavy antsika rehetra tanandroa hifanometanana hialaiasa mitorihevitra avy anantsika tsirairay roa no angatana entina anatsaramatrany ary anasoavanatrany fanabeazana eto Madagasikara sy ikolokoloana no avombireo zandry sandatsika ireo mitaky favononana sy ezaka lehibe izany ary tokony hiandamy ambary isika rehetra hifanometanana iara isoroka an'izany adidy lehibe mavesatra entina anasoavana ny firenena sy hitsinjovana hatrany ny tananana malagasy. Andrasana araka izany ny fiaraha-miasa ny mpanabe mpampianatra ary ny ministera manoloana ny fanatsarana ny tontolo ny fampianarana izay. Rehefa somary nangingina tatoato ny fanomezan'ny fanjakana ary vava ho an'ny vahoaka dia mbola mitoy kosa ny fizarana izany ho andreo komina sasany eto Antananarivo. Tsinainy vato izao dia ary vava misy saroa arivo isan'andro eo no zaraina manoloana izao fiparitahany valanaretina COVID-19 izao fanamby izay napetraky ny mpitantana ny komina nisitrahany tsirairay izany. Fanadidiana avy hatrany. Ho fanatanterana ny toromarika fiarovana ara-pahasalamana dia tsy maintsy manao arovava avokoa ny tsirairay rehefa mivoaka ny trano. Amin'izao mbola mitohy hatrany ny hetsika fizarana ho an'ny eny amin'ny kommuna Ivato hiarana amin'ireo mpiara-miombanantoka amin'ny kommuna amin'ny famatsiana izany. Arovava misy saroa arivo isan'andro eo no zaraina ary ireo mponina izay hita fa tena sahirana no tena hisitraka izany. Raha tsy hivina dia nisy ny fivorian'ny mpikambana eo anivon'ny governemanta niaraka tamin'ny solotenan'ireo mpiara-miombonantoka iraisam-pirenena miandraikitra ny fizarana ireo sarombava na ny kajibosa ireo ho fiarovana amin'ny valanaretina coronavirus. Izy ireo moa dia amboarina eto toerana avokoa mba hiarovana ireo mpiasan'ny orinasa fakaba tsy ho very asa. Hatramin'izao anefa tsy mitohy intsony izay fizarana izay ka mahatonga ny fikambanana sasany na miankina na tsy miankina amin'ny fanjakana mirotsaka an-tsehatra amin'ny famatsiana ary vava mamem-poana ho an'ireo vahoaka sahirana. Ny rehetra moa entanina hatrany anaja ny fanaovana ny ary vava raha toa ka ny agoragora izany tato anatin'ny roa herinandro.
fanampaneny ny lakolosy ny antio ireo mpanjara tahaka ny karaoke sy ny kazino androany tsy mbola nisy fitsinjovana azy ireo hatramin'izao raha ny fanambarana kanefa dia tsy misy ny fidiram-bola matsiaro tsy misy mpia izy ireo ka antony hiantsony hatrany ny fitondram-panjakana ao anatin'izao krizy ara-pahasalamana izao andeha rahantsika ny fanampanazavana ao anatin'ny ady lehibe firenena nefa raha ny ady lehibe tsika firenena tokony mba jerena ihany koa ilay vahoaka miadiny mafy ao anatiny ao ary izay no hitsoroana eto izay reto a solotena ampiasalina tsy izahay rehetra no eto mahalana amin'ilay savorovonony saim-bahoaka hoe ino nyreto olo reto olona anakorotam-pirenena sa nongam-panjakana tsy anina zahay fa olona mitaraina sy mangataka aminareo fitondrana mba jereo izahay fa izahay be adidy ao anatin'ny fiainanay a zay reo olona mandoa jiro sorama mandoa fahatrano olona mananjanaka zahay nefa indrindra ny anatin'la zanaka marary anay zay afaka miafy any hoe afaka misotro rano dia vita eo fiainana hoe mitaditady eo fa ny zaza tsy maintsy misakafo ny ofatrano tsy maintsy alova zay tsy afaka mipetraka eny an-dalambe nohony tsy fitsonjovanareo fitondram-panjakana anay tsy hijerenareo ny fiainanay a dia tonga eto izahay nanao anty antso avy ity ary hiditra misehatra somary mafimafy kely izahay satria ny antony dia zao efa intelo zay nanao anty fangatahany ity tsy nisy na dia valy teny hoe ana be na se nataonareo nefa izahay efa me mijaly any efa andray telo volana tsika zao fa toy ny isan-taona dia miroso ny andro voalohany andoavan'ny tahirim-bolam-panjakana ny fisotrondronoho ny volana jona izany moa no atao dia mba hahafahan'ireo zokiolona manomana malalaka ny asaramanitra araka ny fampitam-baovao avy eo anivon'ny ministeran'ny toekareny sy ny fitantanam-bolam-panjakana ho andreo any amin'ny faritra kosa dia miankina amin'ny fahatongavany titre de pension any an-toerana ny fanombohany fitsinjarana mariana fa ny dimy andro voalohany ihany no mila manaraka ireo lamina ireo fa ny andro manaraka kosa dia afaka tonga amin'izay fotoana mampety azy ny tsirairay manana telo volana rahateo ny mpisotrondronono iray akany ny fisotrondronono jiolahy roa no nanao saritsarina taxi moto no tratra ambodiomby saikanao ny asaratsy ny maran'io teny amin'ny 7 hektara tratra niaraka tamin'izy ireo ny basy ny antsy lavalela izay saika anaovany ny asaratsy ny fanadiadiana hoentiny mikaela ramarolasy anjara mananjelina isany efa nitaraina ny fikambanana taxi eto Antananarivo andro itsy lasa izay ny makasika ireo taxi moto eto andrenivohitra nirongatra ny isan'izy ireo tato anatin'ny ameana ara-pahasalamana ity fanimbana ny tsena ny fiara taxi fa eo ihany koa ny makasika ny fandriam-pahalemana no tena nampiakam-peo ity fikambanana taxi ity ho any teto andrenivohitra manao hoana nefa ny fahitan'ny olontsotra izany taxi moto izany resaka sécurité aloha voalohany indrindra ohatrany hoe raha izao tsika ao anatin'ny valana retina zao zao tsy tokony anao dobla moa nyray tsy te azo antoka loatra hoe tena izy vety isa tsy izy izy aloha zany ilaina ihany mba mahavonjy ihany kosa izy aloha rehefa ndraindray rehefa le tena mihidy iny tsika aloha zany zao koa tsisy ny asa zany de tsy maintsy samy mba manao zay mba hinana eny e le sécurité aloha somary mana hirahirara ihany raha sanatri ka accident miteranao zany fa zany hoe mba mila mba mitandrina koa zany ianao hoe mba mandeha mba araka izay tokony hoe tsy dia mandeha mafy fa mba mandeha mety atahorana koa nefa ny aloha amin'ilay fandriam-pahalemana dia mandeha amin'ny alina be mihitsy zany ny tena tsy azo atao hoe zay zany tenisa ilay mandeha alina zany misy lavana anazy ihany aloha e ny akapo be misy lavana anazy ihany satria zao mipanendaka be da be de raha na tômôbila raha hoanina amin'ny taxi fotsiny izy any taxi mba mety mba misy miaro ihany ianao fa le izy tena tsisy miaro mihitsy ohatrany hoe mahavonjy ihany izy nefa ny amin'ny lafiny ray ohatrany tsy mety ihany le izy satria tsy fantatra hoe azonao antoka ve la olona tsy azonao antoka la olona efa betsaka ny resaka sécurité dia tsy afaka hoe tena hoe tehitra be anazy zany ianao dia aloha dia mandeha tongotra raha ohatra ka hoe mbola hitanao vitanao assurance sapota dia kasoka dao ny garantinao an'la olona raha sanadi misy accident za tsy manolo olona raha koa tina rahabe a fa sao dia hoe olona araka nyteny hoe gangsa la olona dia ahoany
Asaika tany amin'ny resaka fandriampahalemana izy ireo amin'ny akabeny no nifantohan'ny fanehoan-kevitra. Vao io maraina io anefa dia jiolahy roa nisandoka taxi moto no tratra asaika hanafika cash-point iray teny 67 hektara. Raha ny fanazavana azo avy amin'ny mpitandro filaminana dia olona tsara sitrapo no nampandre azy ireo fa misy zavatra hafahafa ataon'ireto lehilahy roa ireto. Tonga avy hatrany ny mpitandro filaminana izay nanao akanjo sivily. Teo mpanaovana ny asa ratsy moa ireto mpanao ratsy ireto no tonga ny polisy ka raikitra avy hatrany ny fifanenjehana. Antsilava lehilahy roa, basy iray miampy bala telo no tratra tany amin'izy ireo. Mbola mitohy kosa ny fanadihadiana makasika ity raharaha ity amin'izao fotoana izao. Nahazo fafana vonjimaika ary arahin'ny fitsarana maso kosa ilay mpamily nandona raim-pianakaviana iray ka namony ainy ny aliny alarobia fahatelo ny volana jona tamin'ny anora sasany ariva teo teny tsara saotra. Maro ny tsy mazava ao anatin'ny jiraharaha ity ao ireo fianakaviana raha niezaka nijery akaiky ny raharaha izy ireo manaminy mety fandraisana anjara ataon'ny olona ambony amin'ny jiraharaha ity ihany koa moa izy ireo. Tsy janona amin'izao ny fianakaviana ary ampiakatra izany ho amin'ny ambonimbony kokoa raha nisy fanazavana. Andeha arahantsika izay. Raisinay zany ohatrany hoe dini de fou ity nataon'ilay sofera satria izay tsy mahafantatra na inona na inona nitranga teo fa de tsy nahitanay ny sofera sy ny fiara fotsiny teo de raisinay hoe dini de fou ity nataony. Normalement izy tokony mijanona eo, ny fiara tokony mijanona eo ary ho hitanay hoe io no nantona azy satria raha misy trangajavatra famonoana ain'olona tahaka izany na volontaire izy io na involontaire dia tsy maintsy mihidy avy hatrany ka gaga tanteraka izay zany hoe fanahoana no tsy notazoma ilay chauffeur fa dia navotsitra sous contrôle judiciaire fotsiny ihany ary tsy nisy fianakaviany zareo ireo tonga teny atoerana mba hitondra teny fampiononana ho anay na dia teny kely fotsiny ihany ary hoentina mampionona ny fianakaviana. Mangataka izay ho an'ny fahatsaran'ny mponin'ny fitondram-panjakana mba hijery akaiky ity raharaha izay namoizana ain'olona teny tsara saotra ity. Lafo mavao hafa indray manoloana izao akaiky ny fankalazana ny 50 taona ny verena ny fahaleovantena ny Madagasikara izao dia manomboka mivoaka tsikelikely ny fampiratiana isan-karazany mikasika ny tantaram-pirenena. Ny ministera ny fiarovam-pirenena ohatra dia manomana fampiratiana ny tantara ny sainam-pirenena malagasy izay karakarain'ny komity mpanomana ny fankalazana ny fetim-pirenena atao amin'ny fitalen'ny mpiady tian-drazana DCN nala kely RMA. Ankoatrany eny amin'ny RMA dia zahana ho isaparitra ny fampiratiana raha araka ny loharanom-baovao. Maresaka iraisam-pirenena indray nanao fanambarana ny Prime Ministry Nouvelle-Zélande fa naharesy ny fianaky ny coronavirus izy ireo. Tsy nahitana tranga vaovao intsony tato anatin'ny 7 andro farany. Na izany aza dia notsindriny mafy tamin'izany fa tsy mbola afaka mirehare hoe nahatohatra tanteraka ity valana aretina ity. Mitoeraka izany sy ny fampiarana ireo fepetra rehetra ara-pahasalamana avoaka ny oalina ireo fepetra vaovao ireo. Mitotaly 7 amin'ny 100 sy arivo ireo tranga efa voamarina tao Nouvelle-Zélande nanomboka ny volana febroary teo. 20 amin'ireo no namony ainy. Any ivelany hatrany olona anarivo ny ao Frantsa, Aostralia, Japon sy tao Royaume-Uni no nidina an-dalambe nandritra ny farany herinandro teo. Antony izany sy ny fiadiana amin'ny fanavakavaham-bolokoditra sy ny fomba fiasan'ireo polisy izay nisy tao Etats-Unis ka nahafaty an'i George Floyd teratany amerikana mainty hoditra. Andeha arahantsika ny antsipirian'izay eo amin'ny sarin'ny France 24. À Londres, à Sydney, Séoul ou encore Tunis, l'indignation après la mort de George Floyd.
Malona izao fianakana tsy mikaretana koronavirus maneran-tany izao dia olona tapitrisany eto ambonin'ny tany no miady amin'ny resaka fanavakavam-bolokoditra. Ny sabotsy sy ny alahateo no nidina an-dalambe ireo vahoaka avy amin'ny firenena samihafa niara-ny entana amin'ny tokony tsisiny ny fanavakavahana intsony sy ny fanoerana ny fihetsika nataon'ireo polisy tamin'ny George Floyd teratany amerikana maintoditra ka nitarika ny fahafatesany. Royaume-Uni, Australie, tongatra ny Frantsa sy Tunisie no niara-nientana tamin'izany na dia mbola mandalo ny krizy ara-pahasalamana ary ireo firenena ireo. Raha ny tany Etats-Unis manokana tao Washington, Philadelphia, New York dia aman'arivo ny maro ireo amerikana no nanao fihetsiketsehana ho fanoerana izay fanavakavahana firazanana izany tamin'ny fotoana fahatsiarovana ny George Floyd. Raha ny hita tao anatin'ny Washington Post dia hetsika hipetraka ho tantara ao Etats-Unis izao. Qui inclut les contrôles aux faciès. Ce samedi. Dia tapitretindray ary aloha ny fiarahantsika tamin'ny ity androany ity. Mankasitraka anao naraka izany hatramin'ny farany mandrapitafa hoa manaraka indray. Veloma tompoko. Edi sinuosa non era in ottobre era che tami croarus malagas. Atmata sana, sacina non can fai in bulan di fan me cupa in fona. Nutrizaza nanulcia nauteuni, Edi sinuosa. Cupa in, beut chen, beut andrej.